Minia fanomezana. Nosoratan'i Maminiaina. Hovelomin'i Ravo sy Vantsoa ary Ony Mihajanirina. Miaraka amin'i Faly sy Sinez. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro fahefatra. Tena hafahafa ireto olon-dreto izany ange Mademaholy e! Jereo fa miomana hiditra ao amin'io lavaka io ry zareo ireo. Oay! Ary toa misy lavaka tokoa io amin'ny tehezan-tendrombohitra io izany. Hanao inona ao ary ireo? Tsy mazava mihitsy aloha hatramin'izao e! Hanomboka halanoro kosa angamba ireo ka! Ireny karazan'olona hafahafa ireny mantsy hono no mipetraka amin'ny sefatsefa-bato ohatran'izao. Finoanoam-poana akia izany ah! Tsy tany amin'ny angano ve no nandrenesan-dry an'izany e? Aa, dia tsy fantatro aloha fa maheno an'izany foana aho e! Ho hitantsika eo izay marina amin'izany fa vonona ve aloha ndry hanaraka azy ireo raha toa ka miditra ao anatin'io lavaka io ry zareo? Mazoto mihitsy aho ka! Mahaliana ahy mihitsy aza izao ny hahafantatra an'izay anton-dian-dry zareo ao ko. Ka andao ary fa efa ntsofiko ry zareo iny e! Haingana! Ohatran'ny maizimaizina ato izany ry Setra a! Aha, mandehana moramora ihany aloha fa ohatran'ny malama ange ato izany ry Fanjy e! Vato daholo ve izany hitsahantsika izany ry Setra? Sady mangatsiaka be mantsy ato izany, mandomando. Ka zo mihitsy angamba izy ity e! Vato daholo na ny ambony na ny ambany, na ny sisiny roa koa aza. Hum! Tena ohatran'ny mampatahotra izy izany ka. Ka izay ange no nilazako taminao fony mbola tany ivelany hoe andraso any aho e! Nefa ianao tsy nanaiky fa nanaraka foana. Ka za kosa ve dia avelanao irery ihany e! Sady mitaintaina tao ara nijanonako. Tsy fantatra ihany koa izay tampoka hiseho eo. Hum! Aza miteniteny intsony aloha fa ohatran'ny mahita hazavana manjavozavo aho izany ery aloha ery. Hazavan'ny jiro ve io ry Setra sa tara-masoandro? Hum! Hum! Ohatry ny jiro mazava be no izany ka! Fa misy zavatra manakona angamba dia tsy dia tazana tsara e! Hay! Izay vao tazako ilay izy ry Setra a! Ary aza miteny mafy aloha ianao e! Ohatry ny mahita aloka miseratsirana mantsy aho eo amin'ny misy mazava io, ngamba mety olona. Ary sao dia mpiambina izany ry Setra fa mitandrema tsara a! Ao, ao, arao moramora aloha. Dia aza mamoaka feo mihitsy aloha a! Fa varavarana ve io aloha io sa inona e? Ohatry ny hoe varavaram-pitaratra mihitsy ny fahitako azy io izany aloha e! Izany ve ry Setra? Eny e! Tena varavarana vita amin'ireny karazana fitaratra matevina ireny izy io. Tena izany mihitsy. Sady misy vy fiarovana. Dia ahoana? Ka tsy maintsy atao izay hatafidiranao na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana e! Ary le aloka mivezivezy ve mbola tazanao ao? Aa, iny indray aloha tsy tazako intsony fa le fitaratra zao ty efa voatsapako ty. Draso, aleo tadiaviko aloha ny famoahana azy hoe. Aa, dia mailomailo ihany aloha setra ka. Aza tonga dia sasa loatra ianao. Tsy fantatrao izay mety ho fandripandrika any. Teto nidiran-dry zareo teo ry Maholy a! Ah, dia hiditra ihany koa ve tsika sa. Matahotra angaha ndry? Toa maizina be ao izany ko! Iza mahita na efa miandry antsika eo ry zareo ohatra fa fandrika nataony fotsiny izao hamelezana antsika? Aza matahotra ndry fa tsy ampoizin-dry zareo hoe ho avy aty tsika e! Matoky an'izany ve ianao? Matoky aho Mademaholy a! Teo aza ange ry zareo tsy mahita antsika akory e! Manàna finoana fa aza mora misalasala ohatr'izany e! Tsy vao teo ndry akory nilaza fa hoe liana ny hahita an'izay ataon-dry zareo aho. Izay aloha dia marina nefa ity lavaka maizimaizina ity indray no ohatran'ny mitady hampihemotra ako. Aleo ary fa za rery ihany no ao e! Andraso ery amin'ry fototr'amby ato midoroboka ry aho. Sanatria! Ka inona ihany ary ny atao an-dry raha izany e? Ho entina tsy sa hajanona nefa matahotra? Aa, aleoko manaraka anao ihany ko, toy izay hoe hijanona irery eo, toerana tsy fantapantatra ity. Ka ndao ary e! Eo fa za no hitari-dalana. Hitanao ve ny famahana azy ry Setra? Ity vao tsapako ity ngamba ilay izy ry Fanja. Aa, dia mitandrema ihany anefa na izany aza aloha fa aza tonga dia voaina ka. Aa, efa miomana tsara fa aza matahotra ianao e. Andraso. Aleo fa ho sokafako moramora aloha ity. Mitandrema hoa! Eny re e! Isa, roa, telo. Inona ny ao ry Setra? Hum, efitrano malalaka fotsiny aloha no hitako io e! Dia ahoana? Aa, ndao hiditra k'inona indray moa e! Hum, tsy misy n'iza n'iza angaha aloha ao e! Efa mijerijery aho fa tsy misy e! Aa, ndao ka! Ry mifanatrika amintsika iry izao misy varavarana iray koa fa andao vonjena haingana aloha e! Humm, tena tsy mampino izao ry Setra a! Humm, henjana aloha e! Aty ambanin'ny tany aty ve dia hahavitana trano tsara tarehy ohatran'izao? Jereo ange raha tsy voaloko tsara ery ny rindrina e! Humm. Ny ety ambany moa izany dia simenitra malama fa tsy ohatran'ilay vato malama tatsy ambadika tatsy. Fa nga moa ianao tsy mbola nahita na nandre farafaharatsiny hoe misy tranon'olona miorina ambanin'ny tany koa nge e? Efa nahita aho ka! Fa ny ny olona ange misy trano eo amboniny e! Eny e! Ity izao dia tsy misy fa dia ato ambany tendrombohitra ato fotsiny. Ny lalana hidirana amin'izay lava-bato maizimaizina sy mandomando. Hum! Tsy hahatonga saina ve izany e? Ka mazava be nge izany ry Fanja e! Misy afera maizimaizina fenon'ireto olona ireto ato, matoa izy miafinafina aty ambanin'ny tany aty ohatr'izao. Oay! Aa! Tandremo ry Setra a! Maninona e? Misy olona eo. Ha! Io mihitsy ilay olona tadiavintsika ry Fanja a! Ah, ialany io. Aza tonga dia mandroso aloha ry Setra fa manana basy ange izy iny an-tanany iny e! Ka tsy ataoko mahavoa azy izany io ry Fanja a! Ndry kaiky ô! Tena nandroso ihany Setra marina. Ndry! Ary misy tovovavy maromaro koa ange ireto izany e! Mampianatra zavatra an'ireo izany ilay rangahy io. Dia inona anefa no ampianariny? Oay! Tena hitan'ireo tovovavy ireo setra. Saingy toa tsy misy miteny izy ireo. Tonga eo akaikin'ilay olona setra. Aza mihetsika ianao ry sakaiza! Ah, fa iza izany? Za lty a! Hay ato no ataon'lah toeram-pamarana! Oay! Io fa hitodika hitifitra an'i Setra ilay olona. Setra! Setra! Tandremo fa hamely anao izy an! Iny aloha nen'lah tatazo e! Iny fa nianjera ilay olona. Dia nipitika ny basy teny an-tanany. Aa! Aleo alaiko haingana. Ireo tovovavy mantsy toa mihoraka fotsiny fa tsy misy mahetsika akory. Ho hitan'lah kely ny valiny iny fa mahandrasa e! Tsy misy miandry an'izany lty fa iny indray koa ny fanampiny a! Tony koa ny manaraka a! Tena tsy mahavontsy ny setra fa hainy ny miala. Dia iny izy fa hitoraka ny aminy. Tony koa lty tatazo ary a! Aza mihetsika intsony ary a! Eh, heverinao fa misy bala angaha ao anatin'iny a? Iny koa ny anao e! Maty aho! Fa nahoana kosa lty ny vehivavy no anamparan'ny lasandry ohatr'izany a? Inona ny lahy valin'izany kosa ary e? Lasa aty izany fa tony koa ny tena izy zany! Tena nifanimpanina mihitsy setra vao antontondry nalefany teo. Inona re ny ataoko fa ho resiny eo ihany io anio e! Aza mora mitsirepirepy lety fa mbola aiza? Tony koa mbola izy! Iny koa mbola misy fanampiny! Tena tsy tafatsangana intsony setra, loza ity marina. Olona kely aina ka ka aty no mitonatona. Ho vidianao lafo kosa izany izao a! Oay, iny fa nandray sabatra lava lela izy. Izay vao tena tapitra eto ny andronay setra. Andriamanitra ô, omeo hery izahay hanoherana an'ity olon-dratsy ity. Eh! Atao veloma manomboka eto izao tontolo izao! Tena tsy afa-manoatra intsony izahay fa ity basy an-tanako ity sisa no mba azoko ampiasaina. Atorako eny aminy ity sao dia mba mahavoa azy ihany. Inona ianao ary e? Kay! Ah! Ny masoko! Tena ny masony mivody e! Io fa mihodinkodina eo. Ary fanina angamba. Aleo fa ho araraotiko ho darohana amin'ity vazy ity ny lohany. Inona ianao? Ary ento aty ity sabatra ity dia. Aa ok, aza vonoina ry Fanja, aza vonoina e. Aleo hotapahako amin'ity sabatra ity ihany ny tendany setra. Aa mbola betsaka ny ilana azy fa aza vonoina ry Fanja a. Fa aiza izany lalana izany e? Tena very ato anaty lava-bato tsika akia. Efa ela ihany nge izay nidirantsika tato izay nefa dia tsy mbola hita foana izay faran'izy ity. Za zany ohatry ny mangatsiaka sady marary daholo ny tongotro sy ny faladiako. Ka ny ahy koa nge akia e! Dia ahoana ny atao? Ato tsy misy toerana azo angalana aina akory. Hum. Tena tafiditra amin'ny lalina mihitsy tsika roa ity. Nefa na izany aza tsy hisy hanaiky ho tavela ato izany kosa aloha e! Tsy maintsy tafavoaka ato ihany no anarantsika anio. Amin'ny fomba ahoana anefa e? Zao azontsika tsy mahita mangirana akory. Araho foana izay alehako akia fa aza mora kivy ah. Fitia fanomezana. Nosoratan'i Maminiaina. Mbola hitohy.